I Don Bosco dia nanokana ity fiangonana lehibe ity ho an'i Masina Maria vonjy kristianina noho ny antony ara-pastoraly. Satria i Masina Maria dia nanana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampivelarana ny fanjakan'ny lanitra sy ny fiarovana ny fiangonana. Maneho an'ilay renin'ny mpamonjy ho toy ny vonjy mahery vaika manohitra ny ratsy rehetra, mpiaro ny tanora eo amin'ny fiainam-panahiny. Mpanoro lalana an'ireo Salesiana eo amin'ny asa fitoriana sy fanabeazana. Ary nanaparitaka ny fananana fitokisana Masina Maria vonjy kristianina mba hanentanana mpino amin'ny fibebahan'ny fo, ho amin'ny fahamasinana ary amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny maha-kristianina. Ny asa fanorenana n'ity fiangonana ity dia nanomboka tamin'ny taona 1390 ka naharitra 5 taona teo eo. Ary ny fitokanana kosa dia natao tamin'ny fomba manetriketrika ny 7 volana Jona 1390 ka teo anelanelan'ny taona 537 ka hatramin'ny 737 dia noalebiazina sy nohatsaraina ity fiangonana lehibe ity. Ka notohizana efitra roa lehibe niainga avy teo amin'ny altara, ary nanorenana altara manokana najanan'ireo olo-masina avy ao Turin dia Joseph Cotolengo, i Joseph Cafasso, ary koa ho an'ireo martiry isan'izany Solutore, Aventore ary Ottavio izay efa fanaon'ny olona ao Turin mahatsiaro azy ireo. I Masinday Pie fahadimy kosa, ilay paparay masiny Lepanto amin'ny anjely mpiambina, ho mariky ny fitantanana am-panahy mahatoky sy fanabeazana. Ny altaran'ny Lacroix kosa izay mampatsiaro ny fanajan'i Don Bosco manokana ny fijalian'i Jesoa. Mijoalajoala avy eo ambony kosa ny sary lehibe maneho an'i Masina Maria vonjy kristianina izay sanganasany Tommaso Lorenzoni, maneho an'i Masina Maria sady reny no mpanjakavavy, voadidin'ireo apôstôly sy ireo evanjelista. Ary eo amin'ny andininy dia misy sarivongan'olo masina 12 manome voninahitra n'ilay renin'Andriamanitra. Ity kosa ny lasapeliny Masinday John Bosco izay nitahirizana ny taolambalin'ity olo-masina ity. Ny altara dia vita tamin'ny taona 1370 izay nankalazana ny fahamasinana sy ny asa fitoriana nataon'ilay apôstôly ny tanora. Eo amin'ny sisiny manaraka eo ny sarivongan'ny finoana sy ny fitiavanamana izay maneho ny toetra tsara manokana nananan'i Don Bosco. Dia hita manaraka eo ny sarivongan'ireo mpanabe izay nakany Don Bosco fahaiza manao sy ny toe-panay nentina nanabe an'ireo tanora tao amin'ny oratorio. Dia i Philippe Neri, i Masinday Jean-Baptiste de la Salle, mifanatrika aminy eo amin'ny akavia ny hôtely ny Masinday Joseph izay najanona ho toyny tamin'ny tsofan'ny Don Bosco rano azy tamin'ny taona 1770. La Pala de Lorenzoni mampitaha ny fianakaviana masina amin'ny ankonam-panabeazana tao Valdôco. Fa maneho ihany koa nefa ny toetra mampitiavandray nampiavaka ny fanabeazana Salesianina. Ny altara ny Marie Dominique Mazzarello nisolo an'ilay altara ny Masimbavy Anina teo aloha, ka nieritreretin'ny Don Bosco tamin'izany dia ny fankalazana ny asa fitoriana vaovao mafaly amin'ny endriny mahareny. Ilay masera voalohany lehibe ny fikambanana Fille de Marie Auxiliatrice dia nanantanteraka ny toe-panay Salesianina tamin'ny endrika vehivavy izay nanindraindra ny lafiny mahaolona sy ny ara-kolotsaina ary ara-panay. Ny fanabeazana ny tovovavy sy maneho ny zon'ny vehivavy eo amin'ny fiarahamonina sy ny fiangonana. Rehefa nampiatra teo amin'ny fiainany ny fomba fanabeazan'i Don Bosco i Dominique Savio dia natratra ny tanjona ao amin'ny fahamasina-piainana andavanandro amin'ny alalan'ny fanatanterahana ny didy isanandro, ny fahafahana anaty, ny fisokafana amin'Andriamanitra, ny hafaliana, ny hafanampo ara-panay, ny asa fitiavanamana, ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny andavanandro-piainana. Ireo rehetra ireo no toetra nampiavaka an'ity adolan-tseto tena namiratra ity. Ny sapely izay natokana nankalazana teo alohan'ny fomasin'i Jesoa sy Masina Maria ary Masinday François de Sales dia nitazona ny toe-panay nomena lanja manokana dia ny fitiavana ny Eucharistie izay nentina naneho ny fitiavam-bavaka tao Valdôco. Ny sarin'ny fomasin'i Jesoa, ny sarivongany Masinday Antoine
sy Marguerite Marie Alacoque ary masinday François Xavier dia maneho ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny valitenin'ny olombelona izay aseho amin'ny asa fitiavanamana sy ny fandraisana andraikitra amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly. Ny coupole na tilikambo izay nataony Joseph Rolini tamin'ny taona 1929 dia maneho ny voninahitry Masina Maria vonjin'ny kristianina sy ny fidirany antsehatra iaron'ny kristianina sy ny asa fitoriana ny vaovao mahafaly ataon'ny fiangonana. Ny sary lehibe nataony Mario Barberis eo amin'ny rindrina fidirana dia mampatsiahy ny nofin'ny Don Bosco anankiroa dia ilay ady teo amin'ny tantaran'ny fiangonana izay nanovozany hery sy fitoniana tao amin'ny Jesoa Eukaristia sy Masina Maria tsy azo keloka. Ny asa Salesianina dia fiarovana ny tanora tsy ho azon'ny loza sy hitondra azy amin'ny famonjena. Ireo zava-niseho izay nentina nanomboka ny asa Salesianina dia hita eo amin'ny sary hosodoko ao amin'ny rindrin'ny sakristia. Ilay mpiandrondro kely ny Beky nanatateraka ny antson'Andriamanitra tao aminy ary nanatateraka izany tamin'ny pahatsorana teo am-piandohana fa ny ely era ny vazatany kosa nefa noho ny fitantanan'ny Masina Maria vonjin'ny kristianina.